Za rangah tena kivy mihitsy aho mieritreritra an'ilay ao am-piasana ao tena Misy inona indray e? Ohatran'ny hoe tsy haiko hoe izay tian'ny zalahy foana ve no tsy maintsy atao ao an-tanàna ao? Fa ianao tsy mba manana ny mety sy ny tianao mihitsy. Fa inona ilay mitranga sa nisy olana indray sa niady aman'olona indray? Tsy resaka tsy haiko e. Tsy haiko na ahoana ny Maimay fandraisanao vava an'izao. taman'olona tany indray? Tsy any hoa. Tsy haiko raha ahoana ny fandraisanao an'izao. Za zany an, ny anahy zany efa zay foana ny anahy ny fiainako e. Za rehefa miasa dia mila mihaino hira. Dia ny anahy efa hainao hoe rock ny ahy mba ankafiziko. Dia henoy amin'ny écouteur e. Tsy mety Écouteur hoa. amin'izay efa misy miditra ao anaty sofina efa misy an'ilay Sady. manasarona an'ilay sofina ireny an. Dia Dia mba mihaino an'ilay izy eo am-piasana ao ary tena mandeha ny hira Fa le dia hira za. henoinareo ve aloha le hira mba mahafinaritra ve aloha le évangélique sa le Rock, slow mba mila rock le tena hoe rock le tena misy Le mavesatra mifangaro ve? hard hard sy ny ohatrohatr'izany. Aiza. Dia reny ny anahy mba hoe reny zany mahatafiditra tsara amin'iny an, miasa tsara amin'iny Ka an. tsy mety kosa anie Nefa zany Charlie e. Asa anie asa ao anatina birao misy olona miray birao aminao ko ianao ve dia mandefa fa le hira alefa moramora sa le mafimafy? Amin'ny antonony, Ka samy mba miroaka za ve maheno. moa mahazo fira tsy alefa mafimafy sa ohatr'izany? Zay ko zay le teneniko dia maninona mba kodabaisina foana hoe tsy mety hoe dia lasa ohatry ny Dia zay zany mampalahelo no anah nahabe le ny izy. patron anareo sa hoe inona ny. Zay no nampiantsoana anah tany e. Ohatry ny mandreraka anah na Ka mieritreritra tsy an'ilay mety izy zany ah. Charlie a. Rehefa asa ny atao dia asa. Tapaho le hira dia miasa, mandray Zay karama, ny efa faly ny nazatra anah. patron, faly ny mpiara-miasa. Ny anah ny asa atao ankira ny anah vita tsy natao. Vita foana rangahy na misy hira na tsisy hira. Samy manana ny mahazatra anazy fa ny anazy zay Ka e. ny fahalalahan'i Charlie a, ny fahalalahanao mijanona hatreo amin'ny fahalalahan'ny hafa koa. Ary ny asa misy lalàna mifehy izy io. Fa tsy korontanina amin'izay hira hard rock ilay izy sa metal sa ilay mavesatra sa Mifangaro, mifangaro Ah fa tsy zay mety foana izany. ny anahy e. Ny anahy zany an Fa tokony tsy mba. mety raha ovaina évangélique. Aleo aleo rock ihany. Manina ilay asa tao an-kira teo? Vita tsy natao. Vita foana hoe na tsisy hira ary. Tsy tsy mitovy zany e, ianao mihainoa ianao hard rehefa manao asa nefa ohatry ny tsy nanao an'io ianao. Fa zay e, asa atao an-kira vita tsy natao.